Angafaliana ampitiavana indray tomboky lasy tomboko vavy no andorana ny araha-baomba piririotso hoanao amin'izao alahady alina izao. Isaorana ianao miaraka aminay eto fahitalavitra viva manaraka ny fampahalalam-baovao. Itsika nomboana ny firahana ary amin'izao alina izao dia tena lahara-pahamehana niady amin'ny kere hoy ny folo Andry Rajoelina ny zoma lasa teo nandritra ilay kabary farany taona nataony ho an'ny vahoaka malagasy antony nanantanterahana fikaonan-doha lehibe tamin'ny taona 2024 iny namaritana ireo asa anovana ny tantaran'ny faritra atsimo maro ireo tetikasa mifandraika amin'izany efa natomboka tamin'ny taondasa fanadiadina. Efa nanomboka tamin'ny taona 2017 no nisy ny tsy fahampindrano sy ny tsy fahampian-tsakafo ho an'ny tapany atsimo Madagasikara iny fa tamin'ny taondasa no nisy ny fikaonan-doha lehibe hitadiavana vahaolana maharitra ho amin'izany. Tetikasa lehibe maharitra ary tafapetraka any atsimo ny usine Nutri-Sud izay amokatra fanampin-tsakafo be otrikaina, tetikasa izay ahafahana miady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo mianjady amin'ny ankizy. Lahara-pahamehana ary tena lahara-pahamehana tokoa niady amin'ny kere na ny mosary. Izay indrindra no nanatanterahantsika ny fikaonan-doha lehibe amaritana ireo asa anovana tanteraka ny tantaran'ny faritra atsimo. Izay no nananganantsika ny usine Nutri-Sud entina iahina ireo zaza aman'alina ny tratra ny tsy fanjarian-tsakafo koa fonosan-tsakafo misy otrikaina miisa 8 tapitrisa no hozaraina amin'ireo zaza sy ankizy any atsimo ireo mandritra ny taona. Ho an'ny famatsin-drano indray dia hisitraka ny iray amin'ireo tetikasa goavana indrindra eto Madagasikara ny tapany atsimo iny amin'ny alalan'ny fametrahana pipeline lehibe ahafahan'ny mponina mamboly sy mamokatra ary ahazoana rano fisotro madio. Vao miresaka an'izany kere izany dia ny tsy fisin-drano sy ny haitany no tonga voalohany ao an-tsainy amafisiko eto androany fa anisan'ny tetikasa lehibe indrindra ho ataontsika eto Madagasikara ny fametrahana ny fantsona lehibe na ny pipeline goavana mba ahafahan'ny mponina any Androy sy any Anosy mivelona, mamokatra sy mamboly mba anovana tanteraka ny fiainan'ny malagasy any atsimo. Lahara-pahamehana izany ary tena lahara-pahamehana ary efa ela no niandrandrany ireo ray aman-dreny ny fandimby sy ny mponina amin'io faritra io izany mba ahazahoana rano fisotro madio izany. Natao ho programa nasionaly hiadiana amin'ny fitsoahan-andarana an-tsekoly kosa ny fampisakafoana an-tsekoly. Anisan'ny hisitraka izany ireo zanaka malagasy any amin'ny faritra Androy sy Anosy. Noho ny fahatsapana fa betsaka ireo mpianatra mitsokan-daharana any an-tsekoly noho ny tsy fahampitsakafo dia natao ho programa nasionaly ny fametrahana ny cantine scolaire na ny fampisakafoanana an-tsekoly. Tetikasa izay manome sakafo maimaimpona ireo ankizy any ampianarana ary hita sy tsapa ankehitriny fa maro ireo mpianatra miditra sy miverina an-tsekoly ary mazoto mianatra sy mifantoka bebe kokoa amin'ny fampianarana no ny fametrahana an'izany cantine scolaire izany. Maro ireo distrikta tsy nisitraka izany mihitsy tany aloha tany. Sangy nataontsika lahara-pahamehana izany ankehitriny. Aka ohatra vitsivitsitsika ohatra ny tany amin'ny faritra Anosy dia tsy nisitraka mihitsy ny cantine scolaire fa ankehitriny dia roa hetsy latsaka ny mpianatra nisitraka an'izany cantine scolaire izany. Ny tany amin'ny faritra Androy dia raha 9 sy 1 alina monja no nisitraka ny cantine scolaire dia ankehitriny efa roa hetsy mahery ny mpianatra sy ny ankizy misitraka an'izany cantine scolaire izany. Niteraka fahatarana tamin'ny fampandrosoana ny visin'ny kere hatramin'izay. Ankoatra ireo paikady maro samihafa entina hiadiana amin'ny kere dia tsy adino amin'ireo foto-drafitrasa fampandrosoana ataon'ny fitondram-panjakana ihany koa ny tapany atsimon'ny nosy.
tsy noadino ny filohan'ny repoblika ihany koa tamin'ny resaka nataony ny zoma lasa tony mikasika ny jirama izay tena mampitaraina ny vahoaka. Mila ezaka manokana hoy ny filoha Andry Rajoelina ny fitantanana ity orinasam-panjakana ity, nanainga ny mpitantana sy ny mpiasan'ny orinasam-panjakana ity arak'izany ny tenany mba handray andraikitra hamany olana ary tondra vahaolana sy hanatsara ny fomba fiasa mba ahafahana manome fahafapo ho an'ny mpanjifa. Fanadihadiana. Isan'ny nandrasany be sy ny maro tamin'ny kabarin'ny filohan'ny repoblika tamin'ny faran'ny taona teo ny fanjifana rano sy jiro. Nahatsapa ny olanimponina ny filoham-pirenena. Mila mandray andraikitra sy mamany olana hoy izy mpitantana sy ny mpiasa eo anivony orinasa jirama satria zon'ny mpanjifa ny misitraka jiro sy herinaratra ary rano fisotro madio tsy tapaka. Toanareo dia fantatro ary tsapako fa mila ezaka manokana ny fitantanana ny jirama satria zoany isy atokantrano sy ny tsirairay avy tokoa ny misitraka azavana sy herinaratra tsy tapaka ary rano fisotro madio. Koa dia manainga ireo mpitantana sy ny mpiara-miasa rehetra ao amin'ity orinasa ity andray ny andraikitra hitondra vahaolana, hamany olana, hanatsara ny fomba fiasa mba hanomezana fahafapony malagasy. Ho an'ny herinaratra dia navoitra ny filoham-pirenena fa ilaina ny mametraka vahaolana lehibe amin'ny famokarana herinaratra. Iray amin'ny vahaolana nentina ny tetikasa saofika ampitombo famokarana herinaratra ary ampiena ny vidin-jiro. Mametraka ny tetikasa saofika isika izay tombo famokarana herinaratra vaovao azo avy amin'ny rano ary lehibe indrindra eto Madagasikara. Ampitombo ny famokarana herinaratra hatrany amin'ny 300 mégawatts ka ampiena ny vidin-jiro ho an'ny malagasy izany tetikasa izany. Ity toby ity dia anampy be ihany koa ny orinasa jirama amin'ny famatsiana herinaratra ny réseau interconnecté ho an'ny eto Antananarivo, any Toamasina, Antsirabe ary afaka entina hatrany Fianaratsoa izany famokarana herinaratra vaovao izany. Ny aika ihany koa ny filohan'ny repoblika raha mahakasika ny famatsin-drano fa efa antitra ireo fantsona ampiasaina. Eo ihany koa ny tsy fahampiana ateraky ny fitombon'ny mponina an-tanan-dehibe. Raha malala sy fantatra ihany koa anefa ny olana mikasika ny rano noho ny tsy fahampiany ny famokaran-drano. Ary eo ihany koa ny fahaterany ireo fantsona izay efa tena simba sy arafesina ny akamarony satria dia efa tamin'ny andro ny EEM na ny Eau Électricité de Madagascar izay napetraka tamin'ny taona 1970 ireo fantsona rehetra eto an-drenivohitra sy ny toerana maro manerana ny nosy. Noho izany dia tsy maintsy hosoloana tanteraka ny akamaroan'ny fantsona ary atombontsika amin'ity taona vaovao ity izany na ny eto Antananarivo na ny any amin'ireo tanan-dehibe hafa ihany koa. Fa noho ny fitombon'ny mponina an-tanan-dehibe ihany koa dia tsy ampy intsony ny famokarana rano fisotro madio mifanaraka amin'ny filain'ny vahoaka. Ny eto Antananarivo ohatra dia 3 hetsy metatra torately na 300 000 mètres cubes ny rano ilain'ny mponina isan'andro nefa dia 5 alina sy 1 hetsy metatra torately na 190 000 mètres cubes fotsiny no vokaritsika hatreto. Ankoatran'izay ny rano dia betsaka ny very noho ny fahateran'ny fantsona. Koa raha vao tsy avy ihany koa ny orana dia tsy misy ranontsony eny amin'ireny vovo ireny ka mampiasa ny ranony jirama avokoa ny rehetra ary voamaika mampitombo ny tsy fahampian'ny rano izany eto an-drenivohitra sy any amin'ny faritra hafa ihany koa. Vahaolana nenty fitondram-panjakana tamin'ny taona 2024 iny ihany koa ny fampitomboana ny toerana famokaran-drano ao Mandriseza araka nambaran'ny filohan'ny repoblika hatrany. Ary nolazainy fa mila mametraka vahaolana maharitra sy maika kosa isika. Mba hanampiana ny famokaran-drano eto Antananarivo dia nanao ezaka tsika tamin'ity taona ity izay nametraka toerana fampitomboana ny famokaran-drano ao Mandriseza izay otokanantsika afaka herinandro. Mba hamanatanteraka nefa ny olan'ny rano dia tsy maintsy milofo ary mametraka fotodrafitrasa maharitra isika. Ny eto Antananarivo dia efa voafaritra ao anatin'ny programa Tana Water Free
ny fametrahana sy mifanitarana ny fantsona mirefy 80 kilometatra. Ny fanaovana fantsona simba ihany koa dia tsy maintsy avozina tanteraka ireo fantsona simba rehetra izay mirefy 470 kilometatra. Ny fametrahana pombon-drano vaovao dia tsy maintsy ho atao manomboka amin'ny ity taona vaovao avy ity izay miisa 400. Ary ny fametrahana station-drano vaovao akoatra ny Mantreza dia tsy azo idivirana fa tsy maintsy ho atao dia ny fametrahana an'izany eny Ambotrimanjaka sy eny Akadadratombo. Efa taona nefany no avy izany asa lehibe sy goavana izany fa ezahantsika kosa afainganina ny fahavitan'ireo asa izay tena maika mba ireo toerana mena dia mba ho toerana maitso mba ahazo rano avokoa mba hamahana an'izany olana rehetrarehetra. Amafisina ihany koa ny famatsin-drano ho an'ny tanan-dehibe hafa. Ny any Antsiranana kosa dia amafisina ny famatsin-drano amin'ny alalan'ny renirano ao Atomboka ary ny fametrahana fantsona vaovao mirefy 13 kilometatra izay ataontsika manomboka amin'ny volana Martsa ho avy izao. Toy izany koa ny any Mahajanga ny fametrahana fantsona vaovao izay mirefy 20 kilometatra teo Atomboka ihany koa amin'ity taona vaovao ity. Ny Fianaratsoa dia ny fametrahana fitehirizan-drano lehibe vaovao izay mahatratra hatrany amin'ny 10 metatra toratelo. Ary eo ihany koa ny fanovana sy ny fanamafisana ny fantsona ao an-tanàna. Mbola maro ihany koa ny tetikasa ho apetratsika any amin'ny tanan-dehibe hafa hamahana ny olana mahakasika ny rano manerana ny nosy. Tsy afa-misaraka ny rano sy ny ala ka nanamafy ny fanentanana fiarovana sy fanajana ny tontolo iainana fa indrindra amin'ny fiarovana ny ala ihany koa ny Filoha Andry Rajoelina mba ahafahana miantoka ny fiarovana ny zavaboary fa namby napetraka rahateo hoy izy ny famerenana ny Madagasikara ho maitso. Fanirehatra ny atoandro teo ny vata mpanova herinaratra voalohany na transformateur ao amin'ny tobo famokarana herinaratra Andekaleka izay manana tanjaka 30 mégavolt ampère fahavoazana izay ahina hiteraka tsy fampin'ny herinaratra vatsina eto amin'ny tambazotra iraisana Antananarivo izany famaizana izany raha ny fampitam-baovao avy amin'ny Jirama iray amin'ireo vata mpanova herinaratra misy 3 any toerana ity nirehatra ity. Raha araka ny fantatra dia efa voafeny afo amin'izao fotoana izao ary manao ny ezaka rehetra ampiena faran'izay kely ny fahatapahan-jiro eto amin'ny tambazotra iraisana Antananarivo ny Jirama araka ny fampitam-baovao izay navoakan'izy ireo ihany. Andekaleka izay mamokatra ny iray apahatelon'ny herinaratra mamatsy ny tambazotra iraisana Antananarivo 90 mégawatt ny vokatra vokariny amin'izany. Mikasika kosa ny fivoarany valanaretina Covid-19 eto amintsika dia 520 sy 710 indray ireo tranga amin'ny Covid-19 manerana ny nosy teo anelanelany 20 Desambra ka hatramin'ny 30 Desambra araka ny antotanisa izay nivoaka omaly. Faritra iray ihany dia ny faritry Sofia no tsy nahitana tranga vaovao tao anatin'io herinandro io, nahitana tranga vaovao avokoa araka izany ireo faritra 12 hafa. Ramananjatofo. 520 ny tranga vaovao izany hoe ireo olona vaovao vao marina fa tratran'ny Covid-19 eto Madagasikara teo anelanelany 20 ka hatramin'ny 30 Desambra araka ny antotanisana navoaka amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka omaly. 70 ny troisième contact na ireo olona nidiran-tsimon-karetina no fifampikasoana tamin'ny olona efa voamarina mialoha fa tratran'ny Covid-19. 770 ireo sitrana raha toka 570 ireo tranga miaro fahasarotana amin'izao fotoana izao. 70 kosa ireo nindao sy mifahafatesana tao anatin'izay herinandro izay. Toy izao kosa ireo fitsinjarana isam-paritra amin'ireo tranga vaovao araka ny antotanisana navoaka amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka omaly. Ny faritra Analamanga nahitana tranga vaovao be indrindra izay misy 20 sy 110. Manaraka azy eo ny faritra Vakinankaratra nahitana tranga vaovao 20 aorian'izay ny faritra Tsimandrefana nisy tranga vaovao 720. Diana tranga vaovao 120. Anosy tranga vaovao 470. Vatovavy-Fitonany nahitana tranga vaovao 370. Matsiatrambony 770. Atsinanana 270. Atsimandrefana 420. Melaky 9
folo Sava, raika ambin'ny folo Itasy, folo Poeny, enina Iorombe, dimy Alaotra Mangoro, efatra Betsiboka, telo. Tranga vaovao iray avokosa no hita tamin'ireto faritra ireto dia ny faritra Nalanjorofo, Androy, Amoromani ary Pongalava. Ny faritra Sofia kosa no faritra tsy nahitana tranga vaovao teo anelanelany 5 ka hatramin'ny 30 Desambra. Araka ny efa natsidika tamin'ny fampalalam-baovao omaly alina dia nisokatra omaly ny CTC Alarby manentana ny olona tsy hiandry sempotra vao hanantona toeram-pitsaboana ny ministry ny fahasalamam-bahoaka ary nambarany fa tokony manantona toeram-pitsaboana avy hatrany raha vao misy ny soritra aretina. Radora Mananjatofo mitondra ny andindinin'izay. Ho fiomanana mialoha ny amin'ny mety ho fiakaran-tany Covid-19 taorian'ny fetin'ny krismasy ny faran'ny taona ary ny taona vaovao no antony nanokafana ny CTC Alarby. Ho mararay janoary dia nidina tenty antoerana ministra ny fahasalamam-bahoaka sy ireo mpiara-miasa taminy ary ireo mpiasa amin'ny fahasalamana nametrapetraka izay fampihodinana ny CTC Alarby izay. Fandriana 509 no afaka andraisana marareto ary efa vonona ihany koa ireo mpiasa amin'ny fahasalamana andray an-tanana ireo marary. Vonina tsara iatrika ikarakara indray an-tanana itsabo ny piraitan-drazana rehetra izay mitondra ny tsimikaretina Covid-19 indrindra fa izay ety amin'ny CTC Alarby tompoko. Efa vonona ihany koa ireo fanafody sy fitaovana toy ny concentrateur d'oxygène andraisin'ireo marary mety ho tonga eto. Efa misy ihany koa ny fiomanana mialoha ny amin'ny mety ho fahatapahan-jiro. Manentana ny olona mba hanantona ny tompom-pahasalamana ministry ny fahasalamam-bahoaka vantany vao misy soritra aretina. Tsy misy tsara no fiarovana mialoha amin'ny tsy hidiran'ny tsimikaretina ao anatin'ny vatan'olombelona amin'ny alalan'ny fanajana fepetra sakana ihany koa anefa raha ny nambarany. Ny fanentanana dia ny voalohany indrindra dia aza miandry marary be vao tonga aty amin'ny hopitaly fa rehefa renao tsaratsara alao ary mandeha mankaty dia hita hoe salama tsara ianao dia rehefa moto izay ny eritreritry ny tenanao ianao fa hoe salama tsara nefa ny ianao efa lasa lavidavitra efa tratratratraka maromaro ihany zany ny tratra ao anatin'ny tratran'ilay olona ny aretina dia manjary mitondra ny tranga misy fahasarotana izay dia manentana ny vahoaka malagasy ao anatin'izany mba hanantona ety amin'izany CTC Alarby izany faharoan'izany tsy manala akory zany no hoe tokony hanajany fepetra sakana hatrany isika satria ninona ny fiarovana atao dia ny fanakarana ny tsimikaretina hiditra ao anatin'ny tena mihitsy izay ny zavatra voalohany atao amin'izany fiarovana izany dia manitana antsika rehetrarehetra hanao ny arovava-orona hanajany elanelana ray metatra sy ny fanasana tanana amin'ny savona izay ny gel hydroalcoolique matetika indrindra araka izay azo atao. Efa vonona ny ety ny oxygène efa ao ny concentrateur efa feno ny tahotra ny olatra amin'izay dia hoe sao dia tapaka ny jiro efa miaraka ny ministera maromaro tao anatin'izany efa misy groupe efa misy gasoil ao anatin'izany izany hoe tsy atahorana ny sécurisation ny oxygène raha mandeha mankaty ary tsy ety ihany fa hisorana ny ministera miandraikitra amin'izany solika izany fa efa nasina n'izany daholo ireo CTC sy ny hopitaly rehetra mba tsy hisy menomen'ny olona hoe sepotra ny olona no nitsy sy ny oxygène. Fanampin'izay dia efa nasiana bouteille ny oxygène na reny cylindre ngeza be reny ny hopitaly ary rehefa tena sarotra zany izy io ka hoe mila oxygène nefa misy sanatry tapaka ny jiro ohatra izay tsy tokony isy dia misy an'izay cylindre ny oxygène izay eo akaikiny ahafahana mamonjy anazy mba tsy hoe zany faseporana ao anatin'ny mahazo an'ilay olona. Miantso ny rehetra tsy hanelitsao nanapalitaka vaovao tsy marina momba ny fivoaran'ny aretina Covid-19 any anaty tambajotra tserasera ihany koa ny ministra ny fahasalamam-bahoaka. Iverenantsika ny vanim-potoanan'ny omaly izay nankalazana ny taom-baovao fa ankoatr'ireo izay nisafidy ny hijanona ao an-trano dia nisy ihany koa ireo nisafidy ny hitsangatsangana sy nandeha nivavaka ny andro ny omaly voalohan'ny volana janoary ho fialana amin'ny mahazatra sy mitondra ny ankizy mandehandeha no antony voahana an-trano amin'ny akamarony sendra ny mpanao gazetinay ho fanakinana ny taona eo ampelantanan'Andriamanitra kosa no antony ny safidiana ny sasany nandeha tany am-piangonana nanao fanadihadiana manodidina izay setra Randriana sy setra Andrianabo. Amin'ny 12 ora maraina toy izao ny ety Analakely maro tamin'ireo olona tonga tety no nolaza fa fiovana amin'ny fomba fanao andavanandro no antony nandehanan'izy ireo tety teo ihany koa ireo nanamafy fa amin'ny mahafety ny andro
miezaka mitondra ny ankizy mandehandeha ireo ray aman-dreny satria andro toy izao ihany vao mba misy fotoana ahafahana mitondra ireo ankizy mandehandeha. Leo an'le fiainana andavanandro zany dia mba andro ray izy ity isa-taona vao mba misy ohatran'izao dia mba mitondra ny ankizy mivoaboaka. Maninona ny tsy nisafidy mijanona tao an-trano? Efa mijanona foana isan'andro dia mba mivoaka kely androany. Mitondra ny ankizy mandehandeha fa tsy mitondra ankizy mandehandeha izay mba sady miala voly ny ankizy. Moty izay rehefa tandrotandro rehefa harivariva iny dia moty. Mba te handehandeha fotsiny izay atao mbaovao ny andro. Somary mangingina fa le aretina koa be dia be. Moty izay rehefa avy eo ka hiaraka sakafo amin'ny fianakaviana. Ankoatra ny teny Analakely, maro ihany koa ireo olona nisafidy ny andeha ho any am-piangonana toy ity fiangonana iray no tsidiana ity. Ho fanakinana ny taona 2024 eo am-pelatanan'Andriamanitra ny tena antony izany, hoy ireo mpino. Samy manana ny firarian-tsony amin'izao tontaona vaovao izao avokoa ireo olona amin'izao taona 2024 izao amin'ny ankapobeny dia saika firarian-tsoa ny raisany rehetra ny ahafoana ny valanaretina Covid-19 eto Madagasikara. Andeha ho arahantsika tahaka izao ny sasatsasany amin'izay firarian-tsoa izay. Faly miaraba mivoaka malagasy tsakanao nareo zany na tsatsan'le taom-baovao taona 2024 dia firarian-tsoa angamany dia engany mba hitondra zavatra vaovao sy mahafinaritra ao antsika ty taona 2024 ity ary mba hita izay kasainy ny vahoaka malagasy. Amin'izao taona vaovao izao dia mirary soa sy makahery ny vahoaka malagasy rehetra mba ho lavitsony roa fa ne isika rehetra izay. Dia mirary soa antsika rehetra mpiray-tandrazana zany amin'izao fety ny taona vaovao 2024 izao enganenga fongana tanteraka eto amintsika ity valanaretina ity dia mirary soa indrindra tompoko. Mirary soa ny vahoaka malagasy rehetra tsy vaky volo taona hitondra fahasoavana ho antsika ny arinona fa ho resy amin'ity 2022 ty ny aretina Covid eto Madagasikara. Dia mirary soa ny mpitondra fanjakana rehetra, hita ny ezaka ataonareo, hita ny zavatra atao nefa tsy mora ihany koa ny asa. Mampahery ny mpitondra fanjakana indrindrandrindra ny président ho feno fahasoavana omena hery hiatrika indray ny 2022 sy ny vahoaka malagasy rehetra. Amin'izao taona vaovao izao dia mirary soa antsika mianakavy ahita fahombiazana, ahita fahasambarana, sonitra amin'ny asa aman-draharaha dia ahita fahasalamana mba ho lavitry ny aretintsika mianakavy dia mirary fahasalamana fiaino sy tanteraka ho antsika rehetrarehetra ho lavitry ny aretina ary ahomby koa zany eo amin'ny asa aman-draharaha. Fafanadiadina natao teny amin'ny commune Ilafy momba ny fametrahana paikady mba ho tanàna madio no arahantsika ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity ary ao anatin'izany ihany koa ny vinan'ny commune ho an'ny taona vaovao sy ireo hetsika manamarika ny taona lasiny. Nanao fanadihadiana momba izay felana Rakoto Arisolo. Nametraka laminasa vaovao entina miady amin'ny loto sy ny fako ny commune Katikely Ilafy izay tena nahavelo taraina ny roponina nandritrany taona maro zany nampitomboana ny toerana fanagonana fako sy ireo toerana fanaripako mba ialana amin'ny fipariahana zany indrindra amin'izao vanim-potoana ny fahavaratra izao. Point de collecte anankisivy eto dia point de baka ordure fixe anankefatra. Ireo zany no ilaina nreto misy camion anankitelo miampy an'ity vaovao ity zany dia efatra. Arety moa efa misy an'le baka miaraka aminy. Eo amin'ny fandrindrana izay dia vao niditra teto ny tena dia efa nandamina tanteraka ary rehefa eo anatin'ny décembre sy janvier moa ny fako dia lasa fois 2 ny ABN
fa voarindra foana izy aloha hatramin'izao ary tena zay nisorana ny fitondram-panjakana tamin'ny fanomezany izao camion izao. Ankoatra izay dia nisy ihany koa anefa ny fanomezana fiara-pitondra fako avy amin'ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny ministra ny atany sy ny fitsinjaram-pahefana ny alakamisy 3 desambra teo mba hoentina hanadiovana ny komuna Ilafy sy ny manodidina. Nisy ihany koa ny fanolorana solosaina ho an'ny Braon commune mba hirosoana hatrany makany amin'ny digitalisation. Ary araky ny tenin'ny filohan'ny repoblika dia tsy misy district ho adino intsony eto amin'ity firenena ity ary niezaka rehetra dia tsy maintsy atao hikarakarana sy hampandrosoana ny fari-piainan'ny vahoaka. Zay no nahatonga ny président repoblika naniraka ny tenanay androany na dia efa ao anatin'ny vanim-potoana ny fetin'ny faran'ny taona ary sika dia tsy tafandrimandry ny président repoblika fa naniraka hoe andalina makany amin'ny commune Katikely Ilafy tolory andry zareo lay camion benne zay ahafahana mikarakara ity commune ity satria mendrika izany ny commune Katikely Ilafy. Zany Katikely Ilafy zany tokoa mantsy efatra amin'ny fahagola efatra amin'ny ela no nanana izy azy teto amin'ny tantaran'ity firenena ity tety Ilafy no nisy an'izany olony fahendrena ry Agamainty ry Andriatsilavo ry Ramanana zay nanolo-tsaina tamin'ny fahendrena goavana ny mpanjaka Andrinampoinimerina ary isan'ireo sangany tamin'ny antsoina hoe fahendrena teo amin'ny fitondrana ny tany sy ny fanjakana. Anisan'ny fanamby apetraka mpitantana eo anivon'ny komuna Ilafy amin'izao taona vaovao izao ny fanaovana lapan'ny tanàna vaovao, ny fanatsarana ny lalana misy ao an-toerana, ny fahasalamana ho an'ny daholobe amin'ny alalan'ny fananganana CSB2, ny fanaovana lavadrano ary ny fanampiana amin'ny resaka fanabeazana ho an'ny mponina sahirana. Nangataka tamin'ny fitondram-panjakana ihany koa ny komuna Ilafy mba hanaovana ity kianja ho amin'ity mba ho kianja manara-penitra. Raha ny teo amin'ny resaka tsy fandriam-pahalemana dia efa nametraka paikady fehezana izany ny ben'ny tanàna sy ny ekipany ka nahitam-bokany izany ankehitriny. Mba ho mariky ny famaranana ny iray volany famotsora-keloka amin'ny fitazomana basy tsy ara-dalàna dia natolotry ny polisy pirenena ho an'ny komity mikarakara izany eo anivon'ny tafika malagasy teny amin'ny FIP Antanimora ny alakamisy 3 desambra lasa teo ny basy tratran'ny polisy sy ireo nisy nanatitra an-tsitrapo misaraka 20 ireo basy natolotra ny tafika malagasy ireo. Trerandremaro. Basy vita gasy ny maro amin'reto basy izay nisy nanatitra an-tsitrapo teny anivon'ny Braon polisy avy amin'ny faritra maro manerana ny nosy reto tao anatin'ny ray volany famotsora-keloka ho an'ny fitazonana basy tsy ara-dalàna. Nisy tamin'izy ireo ihany koa anefa no basy tratra tamin'ireo fanafiana amin'ny tampiadiana izay ravan'ny polisy ka izao natolotra ho an'ny komity mpikarakara eo anivon'ny tafika malagasy zao. Maninona moa ny ampanginina amin'ny basy zany rehefa manginina amin'ny basy dia filaminana amin'ny tanjona ao anatin'izay dia misy ny atao hoe faire taire des armes zany ao anatin'izay ty fameren'ilay basy ty rehefa nisy niezaka natao zany ao anatin'ireo hery-telo natao hoe herin'ny fiarovana sy ny filaminana force de défense et de sécurité avao amin'ny tafika malagasy ny gendarmerie nationale sy ny police nationale dia izao no mivokatra taorinan'ny fanentanana izay reto mahay miaraka reto moa zany ny tompona ndraikitra ao anatin'izay. Hopitehana miaraka avokoa ireo basy rehetra voaray amin'izao hetsika izao ary masom-bahoaka seho imason'ny tompona ndraiky mpanjakana no hanaovana izany. Tsy vitan'ny polisy na zandary na miaramilireny akory ny fiarovana fa fiaraha-mientana ny vahoaka malagasy matola zay fiarovana izay. Dia tao anatin'izay ray volan'izay moa dia nisy ny fanentana ho an'ny vahoaka malagasy rehetra mba hanatitra ireo basy tsy ara-dalàna izay misy eny aminy teo anivon'ny bureau ny fiarovana eo anivon'ny district izay no voalohany zany hoe afaka nandray zany teny anivon'ny district. Teo ihany koa tamin'ireo polisy nasionaly izay hitantsika androany zany ny ataontsika hoe ny ampahany aloha nefa natolotra zareo teo ihany koa ny teo anivon'ny gendarmerie nasionaly izay hitantsika androany ihany koa ny fanolorana avy teo amin'ny gendarmerie ary ny teo anivon'ny rovondro-tafika nisy eran'ny Madagasikara. Manerana ny Madagasikara no nanaovana ity hetsika iray volany famotsora-keloka ho an'ny fitazonana basy tsy ara-dalàna ity. Anatin'izao asaramanitra izao ihany koa dia nanolotra fanampiana ho an'ireo mpiara-monina aminy ao amin'ny fokontany Ampahidrano Fianaratsoa ny filohan'ny antenimieram-pirenena mivady. Ankoatr'izay dia nanentana amin'ny ady amin'ny valanaretina Covid-19 ihany koa sy ny fanaovana vaksiny Ramatoa Christine Razanamaso.
fanadihadiana entiny Azada Drisy vehivavy Fianaratsoa. Tokantrano misy 200 avy ao amin'ny fokotanana Paidrano, toerana hipetrahany ny filohan'ny anteny mera-pirenena eto Fianaratsoa no notolorany fanomezana tamin'izao farany taona izao. Fanohy izao, tononandro sahala amin'izao, hahazo le saramanitra itsika sy pizza. Tsy nahavita ny didinay agnay mivady, tamin'ny krismasy, ho atsika eto Paidrano miboribory-tanitsika, ho anareo havana, namana, tapaka, izay tsy foy, dia misy anadraha kelikely, hatolo sahasika, ao ny vary, atao ny sakafo, ao ny menaka, hanaovana ny atao amin'ny paty mafilotra, ao ny paty, ao koa ny baombao. Nitondra fanentanana amin'ny ady amin'ny coronavirus ihany koa ny filohan'ny anteny mera-pirenena Christine Razanamaso. Magnetana, ataovy ny vaksiny, lefa tonga entsika iny vaksiny satria zay fitondran'ny président Rajoelina magnatona ny vahoaka ny androm-panjakana rehetra. Manaova vaksiny, ajao ny fepetra ara-pahasalamana, ny elanelana zany, ny ray metatra, ny fitondrana arovava orona. Isa-taona dia tsy manadino ireo manodidina azy ny filohan'ny anteny mera-pirenena fa manolotra hatrany fanomezana ho azy ireo. Anatin'ity fanadihadiana manaraka ity indray dia arahantsika ny momba ny Bernard izay efa naka sary nandritra ny 20 taona teny Andalambe teny manoloana ny firoborobon'ny teknôlôjia amin'izao fotoana izao dia miamatsy kelikely ny asa fakana sary eny Andalambe indrindra ireo mpanasa sary. Nanao fanadihadiana manodidina izay Setra Randrianasy sy Setra Andrenambo. Izy no Bernard efa nanomboka tamin'ny taona 2000 izy no nanomboka naka sary. Io aso ihany koa no nameloma ny vady aman-janany nandritra izay 20 taona izay. Ho azy toy ny asa rehetra ny asa fakana sary Andalambe ary tena mahavelona azy sy ny ankonany. Ny asa fakana sary aloha mitovy amin'ny asa rehetra ihany. Io zany rehefa ohatsaka hoe ajainao dia mahavelona io. Zay zany le izy fa fanajana azy ihany zany no ahitana an'izy hoe mahavelona na tsy mahavelona. Noho ny firoborobon'ny teknôlôjia nefa miamaty tsikelikely ny asany. Efa samy manana ny finday sy ny fitaovana avolenta ahafahany maka sary avokoa mantsy ny akamaroan'ny olona ka tsy dia misy intsony ny manantona azy ireo ary mihena manaraka izany ihany koa ny olona manasa sary. Manoloana ny firoborobon'ny teknôlôjia na ny fanantontoloana dia tena mihena tanteraka ny tsenan'ny fakana sary. Raha mihoatra ny taloha satria ny telefônina sy ny anona maro samihafa efa mandeha daholo dia nefa ihany koa tsy misakana zay ho an'ny mpakasary professionnel, mpakasary nanamboarana ny fakana sary lehibe ho an'ny olona rehetra satria hafa nanamboarana vazahan'le fakana sary lehibe iainan'ny vahoaka rehetra tsy hakanavaka. Hafa ihany koa ny telefônina kirendrarendra ihany dia efa milamina ny fianakaviana. Rehefa andro fety toy izao vao mba misy kely ny karama hoy Bernard nefa na izany ary mihena tsy toy ny tamin'ny 5 taona na 10 taona lasa ireo olona aka sary manantona azy. Tsena feto amin'ny mpakasary aloha zany tsy dia naomby firy. Voalohany indrindra aloha ao anatin'ny amiana ara-pahasalamantsika. Faharoa manaraka izay ny orana zany mamely ihany koa na zany na tsy zany dia mitandrina be daholo ny olona ao anatin'ny zava-misy rehetra. Na eo aza nefa izany olana rehetra izany tsy mbola nanana eritreritra ny andao ity asan'ity mihitsy i Bernard. Eo amin'ny pejy fanatanjahantena dia ekipa tokana navita ny solitena Madagasikara teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena na ny fifaninanana teo anivon'ny kontinanta afrikanina ho an'ny club ny CFFA Andoharany Fotsy na ny centre de formation football Andoharany Fotsy ho an'ny commune Andoharany Fotsy izay miaha ity club ny CFFA ity dia hiezaka hatrany ny amin'ny fampivoarana ny tanora amin'ny alalan'ny fanatanjahantena izy ireo raha nambara ny ben'ny tanàna teo am-pamaranana taona 2024 iny vonona ny anao tsara kokoa noho ny vita tamin'ny taondasa ny ekipa ny CFFA. Nanao fanadihadiana momba izay Anjara Rajaonarivelo Rado Ramananjatovo Setra Randrenasy. CFFA Andoharany Fotsy taorian'ny nandrombahany ny amboara teto amin'ny ivon'ny ligina Nalamanga ary nandrombahany ihany koa avy eo ny fiadinany amboarany Madagasikara tamin'ny taona 2024 iny
dia nivoaka ho solon-tena ny kluba malagasy teo amin'ny sehatra afrikana ity kluba kely vao nisonitra ity. Niatrika ny lalao fiodinana voalohany tamin'ny Zambia ny CFFA ka nisaraka atsala aotrany ohatra tetsy amin'ny kianja Bariany Mamasina tamin'ny lalao mandroso ary nandresy rono ray an'ny Camboe Warriors ny Zambia tany Ndola Zambia teo amin'ny lalao miverina. Fa eo amin'ny resaka baolina kitra dia mbola voalohany darana ny commune mba mivoatra Andorany fotsiny satria izy no solon-tenan'ny Madagasikara tany ampitan-dranomasina. Izy ihany koa ny ekipa ratsy voalohany dia faharoa rery teto Madagasikara nandresy an'izany Zambia zany. Efa ampy anay zay aloha tamin'ity taona ity manao metimety zay amin'ny manaraka fa dia ho antsika rehetra pity baolina kitra mbola vonona ny commune Andorany fotsiny hiaro ny voninahitra Madagasikara. Afita teo amin'ny fidinina faharoa moa ny CFFA nandritra ny fifananana afrikana na ny Coupe de la CAF ka nifanandrina tamin'ny Interclub any Angola ary lavo 3-0 teo amin'ny lalao mandroso tetsy amin'ny kianjan'ny Bariany Mamasina. Noho ny fitsonjovana ny tanora maro anisa ao anatin'ny commune Andorany fotsy sy ny manodidina dia nandray ny fanapahan-kevitra ny tsy niatrika ny lalao miverina ny ekipa ny CFFA. Tiako ny manamarika fa ny commune Andorany fotsy dia mbola tsy manana vola be tsy tokony tsy foroana ka ahafahana manao fandaniana amina zavatra mety tsy azahoana vokatra ao aoriana ka dia niezahanay ary nampanantena isorana amin'ny filohan'ny Repoblika fa dia nanome fakasitrahana ho an'ny commune Andorany fotsy amin'izay na voalohany azy amin'ny baolina kitra eto Madagasikara zay na vita ny solon-tena Madagasikara na vita nandresy an'i Zambia nefa commune ambanivohitra dia omeny terrain synthétique ny centre de formation de football Andorany fotsy ahafahana mampitombo kokoa ny traikefa sy ny ahafahana amin'ireo kasitakely maro ilalao mba ho bariany aoriana any fa dia amin'izao taom-pilalaovana vaovao izao dia ao anatin'ny azakazaka hitrandraka ny amboary eo amin'ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny Madagasikara 2-2 2-2 na ny Orange Pro League ny CFFA Andorany fotsy ary eo amin'ny laharana faharoa ao amin'ny vondrona atsimo no misy azy ireo ankehitriny taoriana ny andro fahatelo. Dia izay ihany koa ny mamarana ny tapany voalohany tamin'ny fampahalalam-baovao tamin'izao alina izao toy ny mahazatra ireo vaovao pasha no arahanao ao anatin'ny tapany faharoa ny tena kosa mametraka ny veloma amin'ny mandra-pitafa ho amin'ny manaraka indray ary mirary herinandro finaritra ho antsika rehetra. Nisy ny fiarahamentan'ny antoko TGV Mapary atao amin'ny faritra Matsatram-bony ka niantsona ireo manager sy chef d'antenne avy amin'ireo fokontany to Fianaratsoa ka nanora azy ireo vary menaka ary paty. Ny teninay makambana zany dia mampanantena fa mbola anohy ny asa ary anao ny tsaratsara kokoa amin'izay efa ny famatorana tamin'ny vahoaka satria ny politika dia natao ihany koa hitazomana ny teny ny fanomezana ka tsy hainay ny angina fa tsy maintsy miasa mifanohana amin'ny filoham-pirenena izay tena mamono aina mikely aina amin'ny eritreretana ny ampandrosoana ny Madagasikara ity. Ny arahaba ny filoham-pirenena malagasy mivady ihany koa ireo tompon'andraikitra ny TGV Mapary atao amin'ny faritra Matsatram-bony. TGV Mapary eto Fianaratsoa no iarabana ianao Andriamatoa Andrinely Rajoelina izay filoha-mpanorona an'ity atoko ity ary vita soan'ny krismasy sy mitratry ny taom-baovao mpolafotsy ny aretina anie ny vady aman-janakao ary ho elavelona amin'ny fanapahana. Ny fanome toko ny mpikambana rehetra tonga teto fa hifanome tanana amin'ny fampandrosoana ny faritra Matsatram-bony. Vavaka Fraisampinonina io no netiny teo anivon'ny commune Ambonivohitra Ambositra ny famaragnana ny taona 2022 sady ihany koa nanaovana ny tatitra ny azavita nandritra ny 2 taona azay nataony Ramatoa Hampentanàna Aingonambinina. Isorana n'Andriamanitra lehibe ny fitahiny sy ny fanambinana nahazahoantsika ny zarotona natampanana ny commune izay ary fampiraritsika soa ihany koa ny atrehana ny taona 2024 izay afaka ora vitsivitsy. Fanatanterahana sy fanamboarana ny foto-drafitrasa madinika toy ny lalakely
amin'ny rarivato nampifandraisy nampitoy ny fokotany maro izay mirefy eo amin'ny 2,000 metatra eo koa ankehitriny dia efa verina amin'ny laona ny fandavana ny karamanmpiasa isam-bolana ka ho an'ny taona 2024 dia napiditra vola 590 millions d'ariary 333,048,79 ariary ny vola nampidirina ary ny fandaniana tamin'izany dia 445,290,824,57 ariary ary manana ambimbava kosa ny commune mitentina 144 millions d'ariary 742,044,22 ariary. Tonga nagnatrika ity havavaka firaisam-pinoana famarana ny taona 2024 ity mo ireo ray aman-dreny ara-panjakana sy ara-pinoana ary ara-drazana teto amin'ny faritra Amoronmany ary ny tsodrano aniramatoa ampentanana amin'ny hitantanana ny commune mandritra ny 2 taona manaraka amin'izao fisasahan'ny fitantanany commune izao. Ary mandainga izay milaza fa tsy nanao enao 2 taona ary everiko atao anatin'izay 2 taona ny tantananao zay nisy ny tsara nisy tokoa izay anao teo narenina ary ny rahasoanao ihany koa amin'ny toerana tsaratsara kokoa. Nakamaroany olona teto Masina dia nisafidy ny fety amin'ny toeram-pilanonana ankoatra ireo njana ao tokantrano miaraka amin'ny fianakaviany. Toy ny tetsy amin'ny havana manokana dia soirée dansante no nentina nanamariana amin'ny fankalazana ny fety ny faran'ny taona. Voanigadina tamin'ny sasak'alina dia orakoraka no nameno ny salle teto. Isan'ireo tonga nanamarika izany teto Masina ny minitry ny asa tana sy ny aitao Ramatoa Sofia Ratsiraka sy ny fianakaviany. Ny rarisoa mba ho taona zina sy ho taom-pahombiazana ho an'ny malagasy rehetra ny ity taona vaovao ity. Mirary taom-baovao sambatra ho an'ny mponina ny Tomasina jiaby bonane dia mirary taom-baovao sambatra koa ho an'ny malagasy rehetrarehetra tratran'ny asaramanitra daholo tsika misaotra n'Andriamanitra na tratran'izao vanim-potoana zao satria betsaka ny nafoy aina betsaka mbola marary efa tsika mba mahita andro fifalifaliana sala amin'izao ka dia mirary soa enkaneka mba ho vita amin'izay ho lasa n'iny ratsy mba ho taona zina ny 2024 ho antsika rehetrarehetra. Ho an'ireo izay sendranay kosa dia ny rahasoa mba ho taona lavitry ny aretina ary hitarika amin'ny fampandrosoana ity taona 2024 ity. Izao taom-baovao 2024 izao dia misaotra n'Andriamanitra aloha tsika satria mbola afaka mifaly mankalaza n'izany fahatongavana izany taona vaovao izany ary mirary soa atsika vahoaka indrindra atsika eto Toamasina mba ho taona fahombiazana, taona fahasalamana, taona fandriampahalemana dia mba hitarika ny fampandrosoana any Madagasikara satria dia mandalo fotoan-tsarotra ny firenena ankehitriny ny andranindra fahombiazana isika amin'izany taona vaovao 2024 izany. Soany malagasy mpitan-drazana amiko amin'izao taom-baovao zao engalesany ahita soa finaritra sy dia misy impact be amin'ilay fiainan'ny malagasy zay zakatena zany satria kabeazan'ny malagasy ny zakatena tsy ohatrany mety be ohatrany tamin'ny 2020 tsy nita tao amin'ny havana fa toeram-pandizana maro no nahafen'olona ary riboka vahoaka nandritra ny fetin'ny faran'ny taona ary nisy ankoa ireo ny safidy tetỳ amin'ny bord de la mer mandraparaina ny andro.